Salama daholo e! Androany aho zany hiresaka zavatra tena manan-danja be amin'ny firenena izay tokony andraisan'ny fitondram-panjakana vaovao fepetra amin'ny haingana dia haingana. Araky ny vaovao nampitain'ny Africa Intelligence dia i Andry Rajoelina nalain'ny fiaramanidina tafika frantsay tao Anosy Boraha dia nankany Réunion dia avy eo jet privé nitondra azy any Dubaï. Ny 13n'ny volana oktobra vao maraina be Andry Rajoelina no tonga tany Dubaï dia aiza izy hozy nareo no mitontona? Tao amin'ny Palace Downtown any Dubaï. Zany Palace Downtown zany dia tena hotely tena faran'izay luxe de luxe. Ary amin'ny tsika ery izy mitifitra mpianatra, maniraka ny zandary hanapotika retraretra, dia miala avy eo izy dia tonga dia any amin'ny hotely luxe be ohatr'izao. Dia tena olona tsy valahara. Dia avy tao amin'ny hotely tao izy, tao amin'ny hotely Downtown tao izy, miandry ny fanomanana ny tranony angambany, dia naka ao amin'ny tranony ao a Blue Waters Island ao Dubaï. Ity nosy ity nosy artificielle. Dia izay milliardaire eran'izao tontolo izao, izay mpanambola eran'izao tontolo izao ihany no afaka mividy appartement ao, trano ao na villa ao. Milliardaire eran'izao tontolo izao. Dia ity filohantsika ity, filohantsika izay inona moa izany, mpizara menaka kely sy vary 3 kilao, riz cantonais, ary amin'ny Malagasy ary nefa izy manana trano amin'ity Blue Waters Island ity. Le chef d'État malgache ensuite rejoint Blue Water. Manana appartement ao izy, i Andry Rajoelina. Ka zay mihitsy no mahatonga anah hoe tena miangavy anareo fitondram-panjakana vaovao hijery akaiky amin'ny haingana dia haingana fa tena efa tsy inona moa zany, tsy hita intsony izay fomba ilazana an'ity Andry Rajoelina ity. Raindaina amin'ny halatra, raindaina amin'ny lainga, ary tsy menamenatra, tsy menatra mivarotra olovelona. Mampiresaka foana, Madagasikara tsy maintsy mandroso. Mampiresaka foana antsika io zao fotodrafitrasa, makasy makaroa. Nefa izy zany dia tena olona vola tsy toko tsy forohana no angalariny dia alefany any an-dafy. Tia Blue Island, iny propriété-ny any Dubaï a. Dia efa hitantsika moa izy efa manana inona moa zany na ireny zavatra anaovany ireny ary hita aty ivelany fotsiny ara. Manana montre Patek Philippe any amin'ny 108 000 euros. Dia araka ny navoakan'ny zareo tany en France, manana compte any amin'ny banque Rothschild any France i Andry Rajoelina. Dia raha jerena fotsiny amin'ny mouvement an'ity compte ity dia misy vola 43 000 euros miala avy any amin'ny banky anglisy, entreprise anglisy, société anglaise, britannique, niditra amin'ny compte. Ahoana ny amin'ny fomba manazavana izany hoe ino no transaction ao? Ka zay mihitsy no tokony anaovana commission manokana mihitsy na anao tsy haiko hoe na ministère manokana mihitsy anenjika fotsiny ny fananany Andry Rajoelina. Fa io andraso fa misy zavatra atoroko anareo ato. Ay, tsy hitako ilay izy fa rehefa avy eo. Io zany amin'izao andro fivoaran'ny relation bancaire zao ny tsy fisian'ny secret bancaire intsony, satria tsisy firenena mihitsy ohatrany hoe lazainareo fa hoe Suisse paradis fiscal, fa efa tsisy an'izany intsony zao, satria zay firenena tsy manaiky miara-miasa. Amin'ny firenena, amin'ny ady atao amin'ny bien mal acquis, zany hoe ny zavatra angalarina de kaonty afenimpenina de soratan'ny inona moa zany Firenena Mikambana anatin'ny lisitry ny paradis fiscal. Rehefa anatin'ny paradis fiscal ianao de tsy afaka mihetsika intsony amin'ny zavatra rehetra ataonao. Ka amin'izao fotoana izao rehefa misy enquête mikasika ilay filoha, Momba ny inona moa zany momba ny bien mal acquis de mamoaka daholo ny firenena hoe aiza misy ny compte-ny. Fa ankoatran'ireo fananany ireo, ankoatran'ireo fananany ireo de vola be amina milliards de dollars na milliards de dollars ny ananan'i Andry Rajoelina any amin'ny compte offshore any. De izay zavatra izany no tsara Recuperena. Voalohany a, toriana izy zany aloha, toriana izy a, hi rendre compte amin'ny crime nataony, famonoana malagasy, famonoana le ankizy rehetra ireny, a, amin'ny famadihana tanindrazana, de toriana koa izy a amin'ny fa halatra rehetra rehetra nataony. Ka ireny zavatra rehetra an'i Andry Rajoelina ireny a tokony hiverina Madagasikara. Vola be tsy toko tsy forohana. Ny vola nangalariny Andry Rajoelina dia tokony hiverina Madagascar na appartement na fananana niniana zany tokony hiverina Madagascar ary Lily koa tokony hiverina Madagascar inona moa zany hamita ny gadrana tokony migadra mandrapafaty io rangahy io amin'ny zavatra rehetra nataony ka zay zany tokony atao amin'ny aingana dia aingana hoe atsangana zay. Misaotra ny ingahy colonel Randrianirina aloha nanendry an'i Fanirisoa Hanenjika manokana any Ravatomanga. Fa raha Ravatomanga koa dia vola be amina milliard milliard koa any, volantsika gasy. Ah. Fa ity zany an, tokony tadiavana hevitra hafa ndray koa. De ty izy io zany tranony io an. De mbola manana trano koa izy ao Paris, villa 4 étages an. De navoakan'olona mihitsy hoe 42 avenue Victor Hugo à Paris, acheté 27 millions, 27 millions d'euros nividianan'i Rajoelina an'ity. Ireo zavatra ireo tsy sahy navoaka mihitsy ireo tamin'ny androny teo satria dictateur tonga dia migadra, manao publication Facebook tonga dia migadra, tonga dia migadra. Ary raha dinihanareo, dinihanareo an, ny olona navoaka any am-pigadrana amin'izao fotoana izao an, dia tena tsy mampino. Tsy mampino ity rangahy ity kay tena nagadra, tena nagadra sy namono sy nagadra sy namono an. Dimy nanagadrana an'ilay gasy manao Facebook afahany miaro an'ireo halatra be ataony ireo, anafenany ny halatra rehetra ireo, dia tsy tiany mihitsy misy olona izy hiteny amin'ny Facebook, na izay itony ara dia tsy mahasahy mody afa an-tanindrazana. Nefa inona? Facebook no ataonay. Dia inona ny hanazavana an'izany hoe zay enjehina sy gadrana? Satria atahorany hamoaka ny zavatra rehetra, inona moa zany zavatra tsy voanjary rehetra ataony. Ah, sady tsy tiany koa kianina amin'ny zavatra ataony nefa ny zavatra kianina, zavatra ataony tsisy raha manjary. Ka io rangahy io ah, dia tena inona moa zany? Olitra. Tsy olombelona io fa tena olitra. Tsy menamenatra mangalatra, tsy menamenatra mandainga. Eritreretinareo ve a, zao ny fananan'le rangahy? De le malagasy a, 80% malagasy a, na sakafo hohanina ara tsisy. 80% malagasy a, tsy mihinan-kanina isan'andro. Firenena mahantra indrindra amin'izao tontolo izao. Nefa jereo ny fiainan'ny filoham-pirenena. De tena mampitomany, mampitomany le izy, mamporokoditra, mieritreritra an'le izy. Manana appartement izy zao an. Jereo ny vady aman-janany, zavatra sendra hitantsika fotsiny itony fa tsy fantatsika ze ze volamena sy firavaka sy garde robe-ny any fa sendra mivoaka fotsiny itony tsy nampoizina hoe ry zareo mizesizesta reny fa ty le sac-an'le zanany ty an. Dior Borsa zany an, Lady Dior Peldi Agnello, eo amin'ny 36 millions, 36 millions d'ariary ny saka maimbo zanany fotsiny. Grave le rangahy, tena manao tsinontsinona, tena manao tsisy fotony ny gasy, tena mieritreritra ny gasy tena tay mihitsy le rangahy io. Ty le fahafantarana efa noteneniko teo, famantaran'i Patel Philippe, Philippe ty, amina 108 000 euros io. De mampiasa fiara izy, hitantsika iny ty zao fiara ty zao any 2 milliards d'ariary, 2 milliards d'ariary, nefa ny olona tsy mihinan-kanina, feno quatre années. Ankoatra le Mercedes Maybach, zao ny fiaran'izy mianakavy, manao cadeau. Na kiraro n'inon'inona any amin'ny 440. Millions d'ariary zao ny fiainany zareo de tsika ny ampiasoina Madagascar sasany ah fa ina moa zany efa mandeha io ah efa mihatsaratsara daholo jereo va ny asa vita. Il se fout complètement de la gueule de Malgache ce mec là. De tena tsy fantatrareo le ina moa zany anareo le mpanao ny Andry Rajoelina angamba zany zavatra zany tsy takatrareo angamba zany zavatra zany hoe i Andry Rajoelina menomenona eo ah de tsisy zavatra ataony afa tsy mangalatra ao sy manambaka le gasy. De tonga amin'ny toerana anakiray izy de mizara menaka sy vary 3 kilo de tiako daholo nareo ah. Inona zany? Ah, vahoaka ny Morondava, nareo vahoaka ny Maroantsetra. Olitra, olitra le rangahy tena olitra. Jereo fananany ny inona moa zany ny vadiny, ataon'olona compte ny na hitondro fotsiny ny akanjo rehetra rehetra fotsiny ataon'olona, tsy fantatsika zay anaty anona any fa zareo mivoaka aty ivelany aty tsy hitantsika zany. Jereo jereo le gasy kely ty rangahy ty sosety no hohanina i Mikolo, sosety no hohanina mpiandry université tsisy rano tsisy jiro, zanak'i Andry Rajoelina mianatra amin'ny école hôtelière de Lausanne 153 000 euros par année ny écolage ny zanany. Tsy ampianarina Madagasikara akory ny zanany. Any amina milliard zany ny écolage ny zanak'i Andry Rajoelina anatin'ny herintaona, ankoatra ny akanjo ankoatra ny akanjo, ankoatra ny trano petrahana. De aiza koa moa le tia Irlande? Manana trano, ankoatra ny tranony any Paris de manana trano koa izy aty amin'ny frontière ny Suisse. Ity villa be ity, tranon'i Andry Rajoelina io. De hafa koa ny tranony any Dubaï. De hafa koa ny compte, ny zavatra anaty compte any tsy fantatsika. Ka de zay zany zareo zany e, zay zany le izy e, tsy lava esa zany mikasika an'iny fa tokony inona moa zany, ny fitondram-panjakana zany am'izao fotoana zao tokony hanao laharam-pahamehana fanenjehana an'i Andry Rajoelina amin'ny crime nataony, famonoana zay rehetra nataony, fanagadrana sy rehetra rehetra, tokony rendre compte izy, tokony hiverina Madagasikara. Tsy manana lalana la France hitazona azy satria criminel izy. Hafa ny hoe misy an'izao tany Colombie de manao inona moa zany la France tsy manao extradition sy rehetra rehetra fa criminel, droit pénal international no mitady anazy. De ankoatran'izay de efa misy inona moa zany résolution vaovao no atao amin'ny inona moa zany Amnesty International sy misy organisme isan-karazany manenjika an'ireny bien mal acquis ireny. Le zavatra angalarana ny firenena ireny de tokony averina amle firenena nangalarany azy. Vao tsy ela zao ny président n'iza moa izy iny ny taty Suisse taty nisy amina firy millions d'euros ny volany taty Suisse naveriny Suisse any amin'ny ino moa zany le firenena nangalarany, président africain. Ka io de hitanareo amizay zany ny la France miaro olona criminel. La France milaza pays du droit de l'homme, pays d'accueil makatsy makaroa, fa olona criminel sy mpangalatra de mialokaloka la France. La France mihitsy no mampitsoaka azy satria azahoana la France tombony mividy trano any aminazy any de takalo iny de zao hoe la ino moa zany ma président io zany ampiakara président la de ny intérêt français rehetra Madagasikara, ny inona moa zany entreprise frantsay après velona ohatran'io i téléphérique io. Téléphérique io tsy lany gasy ny mihitsy fa de vola amina milliard milliard ny lany amin'io ino moa zany intérêt ny entreprise frantsay. De la France zany miseho hoe pays civilisé, miseho hoe pays de droit de l'homme, nefa de criminel sady mpangalatra corrompu no mialopaloka ana France manana eritreritra io. Ka araky ny eritreritro manokana, azo atao tsara mihitsy misezirana io. Tokony alaintsika gasy reo fa tsika na sakafo hoana raha tsisy zay le izy. Ka mangataka ny fitondram-panjakana vaovao anao laharam-pahamehana anangana commission manokana anenjika ny Andry Rajoelina sy amerina fananana malagasy sy ny vola rehetrarehetra nangalariny averina Madagasikara. Sura daholo.